Maro ny vinanasa ho tanterahany ny kandidat laharana fa 27 Jean Ravelonarivo raha lany ny filoham-pirenena ny tenany ho izy nandritra ny fandalovany teto Isambava renivohitra ny faritra Sava. Ka ny tsindriany manokana tamin'izany ny fametrahana ny fandriam-pahalemana manerana ny nosy. Vaindondra raha voalohana programma lasa taoko dia ny fanafoana ny tsy fandriam-pahalemana. Io tsy fandriam-pahalemana io dia mampilay mampitaraina be indrindra ny vahoaka malagasy manerana ny nosy. Ka iaho General Jean Ravelonarivo candidat dia ny hanafoana io tsy fandriam-pahalemana io amin'ny fotoana fohy ao anatin'ny ray taona raha fara-pahaviany indrindra no ataoko. Ny faharoa dia ny ady amin'ny kolokolo. Efa misy tarehy marika tamin'io tamin'izaho prime ministre. Betsaka ny programma ao anatin'ny reny a ny mikasika ny vehivavy, ny mikasika ny tanora. Tsy adino koa ao anatin'izany a ny ady amin'ny fahantrana dia ny mikasika ny lavaliana. Io zavatra anankiray io zany satria mampiditra volabe ho an'ny fanjakana izy io ary reharehan'ny firenena eran'izao tontolo izao dia handraisako fehipetra entitra mba hiadana ny mpamboly lavanily sy ny mpivarotra lavanily ary ny mpandrayny lavanily. Araka izany anefa dia voasoratra ao anatin'ny boky fanampy ny paikady rehetra entiny ampandroso an'i Madagasikara.